Jao, Jo, Bi. Trois syllabes qui suffisent à faire remonter dans la tête de beaux souvenirs sur des airs prenants du bon rythme de la langue sakalava. Tirenireny et Tiako, Velona ou encore Mangala Vaiavy. Voilà quelques titres qui ont marqué et ont fait la musique de la Grande Île. Des titres de liesse, de fête et d'amour pour les Malgaches et dans le monde entier. Jao, Zo, Bi. Revenons-y et commençons par son nom. Agnarany dadilako zo, rainy raiko zany, Jaojoby agnarany. De izy zany niteny tamin'ireo zanany: "Ny lahy matoanareo a omenareo io agnarako io." Iza moa zany ny lahy matoany dadako, de za zany voalohany nitondra io agnarany raibeko io. Ny Joby moa mainty, ny Jao a io agnarana omeny gasy lehilahy ane. Ny Malagasy agny avaratra zao a matetiky ny tovolahy marengarenga mihetsiketsika amin'ny tanàgna antson'izy ireo hoe Jao. Tonga tagny Antsiranana za tamin'ny taona 70 a nandray anjara tamina fifaninanan-kira. Hitanao, rehefa tonga ny fetim-pirenena de mampihira ankizy zany, mampihira tanora zany ny olona teo zany. Za vao nihira voalohany tamin'ny micro tagny Antsiranana ya. Za mo nahazo loka voalohany tam'izany a, nahazo vola 1000 ariary misy sariny filoha Philibert Tsiranana. De tampotampoko teo za lasa nalaza tao Antsiranana. Iza tsy hain'olo, vao iray volana ny natongavako tao, agnarako tsy hain'olo. De nantson'izy ro tamin'ny fehezanteny voalohany am'le hira, ka tam'izay nanao hira frantsay a manao hoe: "Le cœur serré, je vais te quitter et le cœur serré." Zay nataony Antsiranana agnarako. Ela ny ela mo fantatr'izy reo ihany fa Eusèbe no agnarako. Taty aoriana ara, tamin'ny taona 72, 1973 a nantson'izy reo a Gilopa ndray a e, satria tam'izay zany izahay zany, iza zany tia nanao hiran'reo amerikanina mainty hoditra reo e, manao hiran'ny James Brown: "Get up, get up, stay on the scene." Tamin'ny taona 1988 lasa nalaza manko i Jaojoby. Nisy hirako zay hoe amy zakatiagna samy mandeha samy mitady, lasa nalaza le hira teto Madagasikara. Ary nisy mpanao gazety tam'izay tao amy Midi Madagasikara nanome anarana hoe mpanjakany salegy. De nanomboko zany ny olona zany a ny antso any Jaojoby anao fampisehoana aty sy ary. Ary teo aho vao namorona ny tarika mitondra ny agnarako tamin'ny taona 1988. Mozikako io, mozikany malagasy io ya. Ny Malagasy mipetraka an-tanàn-dehibe magnitsaka goudron angamba indraindray mety very kolotsaina, variagna amy country, amy jazz, amy rock and roll, fa ny Malagasy agny agnatiny agny a manao salegy jiaby, manao salegy jiaby io, na Malagasy avaratra na atsimo. Ny agnarany, ny fiantsona azy mety tsy mitovy. Aveo a ny salegy ane isika sy anao miaraka mahay tsara ny salegy, migadona tsara tsara ny feony, azo andihizagna tsara ahy le izy a. Nazahoako mofo hoanina koa le izy ane ya. Ny teny za teo hoe za nanomboka niaraka tamin'ny orchestre nanao hirany Otis Redding, Percy Sledge, James Brown, fa tsy zany no nangatahan'olona tamiko ya. Rehefa nalaza le samy mandeha samy mitady salegy io a, niantso ahy ny olona eh, Jojoby a, ndao aty. De ataon'ny lahy tsy zanak'Ampagnarivo, ataon'ny lahy samy mandeha samy mitady. Salegy zany no nangatahan'ny mpikarakara lanonagna tamiko teto Antananarivo. Ary le zay mivoaka makany ivelany koa na Europe io na Amerique na Afrique, izy ireo tsy nangataka anay andeha hanao country na rock na afrobeat zany a, le mozika malagasy, le salegy zany no tadiavin'ireo hafa tsy malagasy taminay ary nampiodina anay teto amin'ny planeta le izy a, nazahoanay mofo hohanina sady tsara le izy a, ahy le izy a, izay avy any za hoe nanao ny salegy e. Tamin'ny taona 1996 nilalao tamina festival tao akaikin'i Londres zahay, WOMAD Festival. Io atao Ankaramanja anao eto mijery tsy hitanao aiza faran'ny olona. Ka tariky maro zany mifandimbidimby mitendry eo, mitendry adiny iray. Le mpiandraiki-draharaha mpitantagna ny sehatra zany tonga nahita anay avy tagny a, malaky, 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 malaky! Ohatran'ny rebireben'ny lehilahy zany zahay e! Izy io manko indraindray rehefa hoe olo malaza be ohatran'izay indraindray hoe tambitambazina milefidefitra anao miteny aminy. Fa izahay zany ohatran'ny tsy nasian'i lery sira e! Iahy ireto mainty hoditra mahantrantra. Aingana, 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 aingana! Niakatra zahay. Tokony mitendry adiny iray zahay a, 50 minitra vita ny nisaomanay zahay nidina. De zahay nidina niverina tao amin'ny trano fisoloana akanjo. Elaela tonga le olona nanositosika anay iny, nilefidefitry, azafady miverena nareo fa mitaky anareo ny Ny mpijery. Ny mpijery zany tsy nijanona nitehaka nitady anay hiverina teo. Faly aho tamin'izany ooh! Avy eo ny faharoa tamin'ny taona 2004 tamin'ilay fihodinana tany Etats-Unis any Amerika. Any Amerika agnatiny agny. Ny mpijery anay zany efa irony antsoin'izy ireo hoe Apache. Peau rouge. Mihodina ny salegy zany an. Manao kolondoha ireo vehivaviko ireo an. Mamaly izy jiaby ary. Za fa gagagaga, mihodina ihany ny salegy. Manao kolondoha ny vehivavy gasy, ry zanako, ry vadiko an. Mamaly izy jiaby. Hoay, nitsangana ny volon-koditro an. Mandeha ihany ny salegy. Tampotampoka toa maizina ny lanitra, latsaka ny orana. Latsaka ny orana hoa! Novonoina ilay zavatra fa herinaritra tsinona no ilalaovana ka najanonay ny ny fampisehoana zany. Za iny nieritreritro hoe ho sosotra aminay ny mpijery fa tonga izy ireo. Fa iza nareo? Ianareo nga Andriamanitra? Efa 6 taona tsisy orana teto aminay. Faly be izy ireo a, nolanjain'izy ireo ohatran'ny mpanjaka a, na hanao fety a, avy eo nampidirin'ireo tao amina trano a, tao notohizina ny fety a. Izany hoe tegna nanamarika za zay a. Ya, izaho moa zany rehefa amin'ny andro fitsingerenan'ny taona naterahako a, na talata io na kamisy na alahady a, manao fety foana aho. Ka amin'ity taona ity izany milatsaka andro sabotsy izany ny 29 jolay, izay moa ny andro naterahako a, vao mainka tsara ilay izy a, andro sabotsy, isika moa isaoragna ny Zagnahary sy ny razagna managna tragno filalaovagna ery Ambohipo dia Hanao fety aho, hiravoravo hoe mbola ampindramin-Jagnahary. Fofokaigny sady mazamazana koa anie ny nahazo ny ambatako tato ato zay a! Angamba ianareo mba nahita tamin'ny haino aman-jery na tamin'ny tambazotra sosialy hoe nisy nitifitra ahy tamin'ny 26 jona, ya, amin'ny 2:30 maraina, avy nisaoma tagny Ambatondrazaka zahay a, za ndeha hamonjy matso tegny Mahamasigna de niala tagny aligna, amin'ny 2:30 maraina teo ho eo a, agnelagnelany Moramanga sy Antananarivo a, nisy nitifitra, tegna le nitifitra hamono. Fa be Zagnahary, isaoragna ny razagna, tsy azon'ny bala, tsy azon'ny bala. Ya, noentin-Jagnahary. Ka ya, rariny raha ohatra hoe tonga ny tsingerintaona nateraha, ndao hifaly hanao fety.